Mba tantarao anah kely hoe aiza ho aiza izao nareo sy Louane amin'izay ela be tsy nihaona izay. Haingana! Tsy haiko fa hiezaka hiresaka aminazy aho dia dia teneniko amin'i maman hoe manahoana fa izay aloha izany ny zava-misy hoe hafahafa izay amin'izao. Zavatra tokony ataon-dry izany izao an, ya, miresaka aminazy ndry an, dia ataon-dry izay mbola hangalana ny fony indray. Ataovy, ataovy izany izay rehetra azon-dry atao mba hiverenan'ny fitiavanareo ohatry ny taloha. Tamin'ny za niaraka tamin'i Louane, Louane tena vehivavy tsotra, tena hendry izy sady nifankatia izay ekeko izany. Fa misy zavatra banga teo aminay, banga izay tsy haiko hoe taiza no tokony hamenoako azy. Ohatran'ny hoe tsy mety intsony ny fiaraha-misy anay e. Za ve niresaka raha ty? Hoe niova be izany hono ianay. Ah, hitady olona anaton-dianao izany ramose kely? Eny tompoko. Misy an'izay madame Nour izay no tadiaviko aty aminareo aty. Andraso asehoko anao mihitsy ny sary an'ilay madame Nour. Nour? An? Io ilay Nour tadiavinao? Sady tsy tezitra aky izany tsy mitazona lelo amin'izany mihitsy aho. Fa izany an. Fa misy inona hoa? Mitsotra anao ndriky izaho. An? Ah! Iny Maria. Dia zay kia, nangataka nangataka nitsotra amin-dry aho. Mamela anao i Alisoa a! Tena mamela anao. Mafy ny ekeko, mafy ny nahazo anah an! Fa mafy mafy koa ny mahazo anao amin'izao fa aleo hivalona any amin'izay zany e! Aleo tsy ho ampiana resaka fahanenjehana intsony ny amintsika. Mivavaka ho anao ry Alisoa. Hay! Fa inona lesy ny atao lasa? Maka hery amin'i maman k'izah, manome courage anazy aho fa ilaina izany amin'izao ady sarotra sy lalovana izao. Ndrii, merci beaucoup lesy a! Tena za mihitsy izao no ilay maman izao. Tsy ho averiko intsony moa izany hoe efa nanenina be za tamin'ireny zavatra nataonay sy maman an'lah ireny fa tena ifonako daholo ireny zavatra rehetra rehetra ireny. Soa k'izay miandro a! Ok izay fa zavatra tsy mety koa nge izany hoe manao tsindrio fa lavo izany e! Efa zao ve mahazo maman dia mbola hifanenjika koa ve tsika ary? Fa ndriky tso-po a! Tso-po ahoana ty? Tsy haiko e! Ndry mi-comprendre olona a! Dia ndry manana fo mitempo amin'olona a! Dia ndry manana manana alahelo amin'ny olona ndry. Toetran-dry aloha tiako e! Zay ny zavatra tsapako. Tena tena tokana loatra, tokana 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 aman-tany ny toetranao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafiso lasa ianao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love baby I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love. Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Aoka aloha, za ange allergique ana poisson e. Mademoiselle poisson kely. Monsieur Bolite. Eh, anay ny anarako fa tsy Bolite zany. Tianao manao à la Mademoiselle Poisson. Ialahy miaraka amin'ny Mademoiselle Poisson tsara amin'ny Mademoiselle Poisson. Tsy fidiny e. Babon'ilay fofon-trondro kely aho. Fantako fa mizaha io. Hay izy tsy trondro fa vorona kely. Mbola tiana? Misy zavatra ho asehoko anao. Inona? Asehoy. Andraso surprise lesy. Avia, avia aty. Aiza? Andraso aloha. Aiza ny kapako teo? Zavatra inona aloha izany? Avia. Inona? Inona? Inona ilay zavatra jereko? Tsy azoko mihitsy. Tia anao mbola tiana aho. Tena tia anao aho. Tena fitiavana foko amin'ny foko manontolo izany tsy noterena fa vokatry ny foko. Za koa nge tia anao e! Fa ilay zavatra jerena aloha tsy azoko mihitsy hoe inona. Mbola tiana. Tena tiako ianao. Tena tiako amin'ny foko iray manontolo an. Ary iriko hoa ho ianao ny vadiko, andefimandriko, hiaraka amiko mandrakizay mandritra ny fiainako izay mbola iainako tsy ho diaviko. Ary iriko koa ianao renin'ny zanako. Manaiky ve ianao hiara-dalana amiko? Ahoana? Faly be za. Julien. Laisoa, sakafo akia. Sakafo. Laisoa. Sakafo. Zay. Hatramin'ny oviana no hifarana izao fahasahiranantsika izao e? Salama. Ka miankina amin'ny fahasalamanako. Tsara ny manao asa soritra eto e! Fa asiana fetrany koa. Marina. Tsy azoko koa ty nareo. Tsy azonao ahoana? Olona tsy salama dia fa fahasahiranana inona moa fa mibadity izao? Tsika ndray ty toa lasa sahirana ô! Mama sahirana ahoana koa e? Zao ko! Fa fidy nanazy ve no nahatonga anazy tapaka lalan-dra io aminao e? Tadidiko tsara tamin'ny nitenenany anah hoe ny akanjo mainty ny ahy rehefa voaomana tao. Isaona nanahako. Makamaka rivotra ve rafotsy be a! Izao hitanao izao. Se. Ary inona akia ity sotroinareo ity Radelphine? Jus de mifangaro io. Hafa indray koa izay a! Inona akia izany? Mifangaro ao daholo ny mavomavo rehetra. Mahita atao tsy. Tana angalao vera. Fa tsy hitanao hoe manao zavatra ve izy io no irahanao maka vera e? Inona ny ataony eo e? Hanala volo fotsy ve? Zavatra efa be dia be ela. Peur zao mbola hitombo amin'ity fiasana saina amin'ny tsy fahitana ny anay. Tolorako hevitra ianao sady haingana be. Mba mividiana an'ireny tondeuse ireny. Mba manara-penitra e! Amin'izay haingana be ny fanalana an'io. Tsy mila mandany fotoana ohatr'izao. Ndana Radelvina angalao vera. Ndana re tsisy angalao vera e. Angalao vera le ramatoa. Hain-dry ihany. Tsy mahay n'inon'inona, inona mba hainy io. Manasa ny slip-ny ara tsy vitany. Ndana. Eish e. Efa hainao ihany moa izany. Ary nanahoana aloha ny fahasalaman'i Zatsy izy e? Ho inonao izany? Ohatry ny. Sa efa mila mampanjaitra akanjo mainty io an? Voalohany indrindra aloha zaza kitikitihana. Faharoa manarakaraka izany, ny anao mbola ampanjairina. Fa ny anah efa mipetraka ao fa miandry fotsiny. Miandry an'ilay hitondrana azy. Efa hainao ihany moa fa ny anah mila atao sur mesure. Ka ny anao izany mbola ho ampanjairina hoa, fa ny ahy raisina dia tonga dia atsofoka. Ose madama be ô. Mama, marary hoa izy. Tsy fidiny anazy io izay miteniko anao teo foana. Tsy hanao fanariana harary ny olona. Eh! Izao no atao hoe tody tsy misy fa ny atao no miverina. Ah, ny vavan'io ramatoa io nge tena tsy laitra e. Hainy ohatr'izao ny farany. Fa aminao Andriamanitra fa. Ah! Mama, aoka kosa izay aloha ilay teny maharary teneninao e. Mbola mitsabo aloha isika. Ohatran'ny tsy niteny an'izany ianao taloha. Nisy fotoana ianao tsy nino niteny izany. Tamin'ny andro taloha. Fa nisy cas mitovitovy amin'izao fa tsy niteny an'izany fiteny an'izany fitenenana izany ianao. Nefa tamin'izany ary mafimafy kokoa. Taloha re izany. Taloha ny lasa ho ahy tsy fanadino. Sarotra be ny manadino an'izany. Misy ihany aloha nefa matanjaka e. Izay. Raha ny tokony ho izy ary ampitomboina efatra ny sandrinao. Misy sady manao ny any am-piasana no manao ny aty. Tena marina. Matoa mama za mbola mahavita ny adidiko dia lehilahy natohanana adidy a. Eny e. Ka fitaorana ianao e. Fitaorana. Soleil. Bonjour Taty. Ao mandroso mipetrapetraha e. Elaela tsika mihitsy elah zay. Inona vaovao? Tsy misy vaovao ny amin'i Taty? Ah, tsisy fa mba saika hanontany anao ilay izy za. Mba ahoana moa fiarahanareo sy Loane? Fiarahanay sy Loane ve? Fa ahoana e? Toa miakanakana be elah. Ilay izy ne taty. Maninona e? Teneno anah ny marina ry anay a! Tsy ohatran'ny ohatran'ny tsy mety intsony any Soloanina taty a! Fa tsy mety ahoana? Ohatran'ny misy sakana be dia be izany ilay izy. Anay a! Dia tsy hainareo mihitsy ve izany namelona an'ilay fitiavanareo e? Nareo nefa ela no niaraka e, efa matonana. Tena marina taty a! Efa babon'olon-kafa ny foko taty a! An? Anay a! Inona izany teneninao amiko izany e? Babon'olon-kafa ahoana ny fonao e? Izay taty a! Tena nitsiry fitiavana tany amin'ny nalehako tany aho. Normal izany, ianao lehilahy an, tsy maintsy ho solafaka foana. Efa impiry moa ianao izay no solafaka? Za afaka mi-comprendre an'izany fa eritrereto tsara ry anay a! Tsy izay fitiavana hitanao nandalo tany akory ny hanimbanao ny relation-nao efa firy taona taty efa matotra tsara taty. Nareo anie efa fiancé e! Eny e, azoko anie izany fa tsy matotra ilay fitiavana taty a! Zavatra matotra ilay izy. Sa ve misy zavatra nataon'i Lohanina tsy tianao? Lohanina ange taty tsy nandry anay e! Anay a! Aza eritreretina be intsony ilay zavatra fa za mi-comprendre anao hoe lehilahy ianao an dia ho mety ho solafaka an! Fa tadidio fa i Lohanina no efa fiancé anao teo, efa matotra tsara ny fiarahanareo sy ny fitiavanareo teo an, ary efa neken'ny fianakaviana roa tonta. Tena nieritreritra an'izay koa taty fa ny zavatra tsapako amin'izao fotsiny an, ohatran'ny hoe tsy tsy tafapetraka intsony ilay fitiavana anay sy Lohanina. Dia. Izay no nahatonga anah ohatran'ny hoe. Efa nandinika tsara ve ianao ry anay? Anay a. Eritrereto tsara hoa aloha. Efa azoko ny zavatra niresahanao teo, za afaka mi-comprendre anao. Voaraiko iny. Fa eritrereto tsara aloha, aza avela hisy hanimba ny relation-nareo sy Lohanina, aza avela Lohanina. Hum. Henonao izany teneniko izany? Tena efa babon'olon-kafa ny foko taty a. Manao ahoana re tompoko? Manao ahoana re? Monsieur James, Maman James. Marie. Marie ny anarako. Aa, fa tsy Noho ve? Tsy aleo ve mandroso isika dia hipetrapetraka aloha e? Andao e! Misaotra betsaka. Aza lavitra be any e. Marie ny anarako. Raha tsy fa tsy Noro. Ah, Noro ihany no fahafantarako anao. Voalohany teniko aloha angamba ny misaotra anao indrindra détective a. Misaotra anao betsaka mihitsy nahatonga anazy tonga aty an-trano ohatr'izao. Tena dibo-kafaliana mihitsy ahako. Tafita ihany ny hafatro. Tsisy isaorana izany fa ny ahy koa nge asa e. Zay. Misaotra betsaka ry se a. Hay, tena faly mihitsy ahako. Hitako ihany ny Noro kely. Maria azafady. Dia tsy tadidinao mihitsy ve Noro ny fahafantarako anao aloha e! Noro. Tsy tadidinao ve za? Za nge mamy e! Ohatry ny efa hitako fotsiny fa tsy tadidiko. Zany ve? Ie. Ary fantatrao ve hoe. Za ve fantatrao? Androany ianao vao hitako. Hay iza moa anie ilay efa noteneniko teo fa tsy tadidiko. Izy ny James. Hay James ie, efa mahafantatra. Na i Koto ny fiteniko azy rehefa ato an-trano. Koto. Zay ve za vao hitanao? Zay vao nahita anao ramose. Toneo tsara aloha ny fonao e. Toneo tsara ny fonao an. Fa aminay aloha ianao dia Noro e. Noro ianao aminay. Leva. Maman'i Anay koa. Maman'i Anay. Za aloha madama mbola tsy niteraka e. Ianao sa tsy mahafantatra an'i Anay? Tsy mbola naheno anao i Anay. Anareo. Anay, anarana, anarana. Anarana. Anaran'ny zanakao zany an, ary tena tsaroko tsara mihitsy tamin'ny ianao nanana azy, niteny ianao hoe ianao no nifidy ny anarana hoe i Anay no ataoko anaran'ny zanako. Za ange mbola tsy niteny. Efa tonia ianao an, tonia ianao dia anona fa tsy dia maninona aloha izany fa ampitsahiviko anao fotsiny ilay izy e. Mbola tsy manambady koa ry dia tsy mbola niteraka. Ka tsy miova mihitsy ianao fa ianao mihitsy Noro e! Amiko ianao Noro. Eny e, tsy manina izay anantsoanareo anah fa Marie, Marie, Marie no fiantsoana anah. Anaranao mihitsy ve ilay hoe Marie? Ie tompoko. Anaranao vao haingana? Izay no fiantsoana anah, Marie. Ahoana moa fa teny tany tamin'ny nanao nanao an'ilay fanadihadiana tany détective? Fa araka ny naleha tany aloha dia nisy olona ni-presenter anah taminy, Marie no nahafantaran'ilay olona anazy. Dia izay no nahatonga ilay hoe Marie foana no na za ara tany am-boalohany gaga hoe Marie. Fa Marie izany ny anarany tany amin'ilay toerana. Dia izay. Fa tsy azoko hoe inona no le ny antony nahatonga anao nitondra anah taty amin-dry zareo. Ka izay indrindra ange no hazavaiko anao eo, izay no itenenako anao hoe za mama. Maman'i James, za rafozanao. Za vadinao. Izay. Nisy fotoana ianao an narary. Mbola tsy manambady. Ah, henoy tsara kely fotsiny ako. Nisy fotoana ianao narary an, dia tany amin'ny toby anankiray. Dia rehefa vaky io toby io, dia tsy hitanay intsony ianao, tsy hita ny nalehanao. Nony taty aoriana, nisy siosion-javatra henoko sy hitako, dia niantso an'i Monsieur le détective aho, hoe mba diniho kely ity lalana ity, mety ve io jereo. Dia nampisehoko anazy ny sarinao, nanana sary aho tamin'ny tao amiko tao, dia nampisehoko azy, dia izay no nety nandehanana tany, dia io ianao nentiny io. Izay no tokony hoe tena faly aho, izaho aloha tsy manome tsiny anao e, hoe misy zavatra tsy tsaroanao, satria tsy fantatro ny zavatra nitranga tao anatin'ny elanelan'ny io fotoana hoe vaky toby io sy ny an. Ka mety hoe olona mitovy angambany. Fa tena mitovy ange raha hoe tena olona mitovy izany tena ohatran'ny sarotra inoana. Be dia be anie ny olona mitovy e. Humm. Na fomba fiteninao ary. Ohatr'izany mihitsy. Hihinana thé au citron mama a! Mama a! Zany, ohatr'izany fomba fiteninao zany mihitsy. Zany. Eny e, angambany a, za mino fa mbola mety misy fihaonantsika ao aoriana, mbola hifankazarana kokoa dia mety, ary tena mino aho fa mety hitamberina tsikelikely aminao ihany le fitadidianao. Mivavaka amin'Andriamanitra koa aho mba hisy izany zavatra izany. Ka tsy azoko mihitsy ilay resaka. Eny hoa fa mba aza forcena ny sainao hahazo azy fa ho azonao tsikelikely ihany rehefa miverina ny tadidinao. Dia tena mbola tsy hitanao mihitsy ve hoe izay mianaka hoe hatramin'izay mbola tsy nahita anay? Tena voasambako androany. I Nory re io e! Ma, zao an, hiverina tsikelikely ihany an ny fitadidiana. Fa i Nory io ry Koto a! Fa na zany aza ve dia tsy mba farafaharaziny hoe mba hivekitanao kely. Aretina ange nipetrahany tany e! Nory io! Ma, Maria tompoko ny anarany fa za tsy marary. Any nisy fotoanany ianao narary ka. Fa mbola hiverina izay ka. Mbola hiverina izay fitadidianao izay. Tena tsy naika an'izany moramora ndry ndry. Fa inona kay izany no azonao atao e? An? Efa mazava anie izany e! Izay ny zavatra nisafidian-dry zareo. Safidian-dry zareo sa nisafidian'i Anne? Mitovy ihany izany e! Izay no efa ranon-dalana. Zay nge raha, zay nge hoa refa noteneniko taminao e! Enao ihany no ni-insiste am fiarahan'i Bolida sy Roanina. Mety zany anie zao no nahatonga an'izao zavatra izao e! Mety fantatr'i anay le izy de tsy tiany. Lehilahy iza moa, lehilahy iza moa ndrindriny anay koa efa ny vadiny hiaraka am lehilahy hafa an! Oh mamonina za! Inona kay no tena nidirako be tao anatin'izany e? Enao no nandrisika an'i Roanina hiaraka amin'i Bolida. Za efa hatramin'ny voalohany efa tsy nanaiky ny fiarahan'zareo. Tsy hoe mandrisika aho, fa ianao mahita an'ireny. Ahoana kay ny halalantsika hoe rahoviana ianay no hiverina? Afaka firy, afaka firy volana? Afaka firy taona? Dia aminao izany dia tianao hidiana fotsiny eo Lohanina? Za tsy manidy an'i Lohanina fa efa fantatro fa tsy maintsy miverina hoa ianay ary ny marina tsy maintsy hipoitra. Tsy izy miverina io. Miverina izy fa na izany na tsy izany ary. Izao ange izy izao miverina e! Fa tamin'ireny fotoana ireny. Dia atao ahoana ary ny ny hitenenantsika amin'ny Lohanina hoe ndry aloha aza manao namana izany mihitsy na aza mihetsiketsika ato mihitsy. Fa namana izany bolida aminao? Fa tsy hitanao mba faly kely kosa ary ve aloha izy tamin'ireny e? Na nanovana azy mihitsy tamin'ireny? Faly ary izy tamin'ireny dia ahoana ny vokany amin'izao? Tsy vao may problème be e! Raha nanaraka ny teniko an, izy sy ianao, nareo rehetra moa izany, tsisy an'izao. Za mahita hoe hoe indraindray ilay izy exagérer-ndry kely ihany ao anatin'izany. Za mahita hoe tsy dia tena tsy dia tena mijaly be amin'ilay décision-ny amin'izao izy roa. Dia izay ange ny izay ny itenenako an-dry hoe sao dia tokony ndry no calme ao anatin'ilay izy fa tsy tena hoe grave que ça ilay zavatra. Enao tena tsy miova mihitsy ndry ndry a! Amorainao foana ilay zavatra. Ny olona mijaly dia ny anao a! Tsy mahita an'izany sarotra izany fa amorainao foana ny zavatra a! Moramora aminao mantsy izy io. Ahoana ary ny fomba itenenanao an'i Ana efa efa lehilahy lehibe iny? I Lou koa nge efa vehivavy lehibe e! Safidy ara-pitiavana le izy. Dia ahoana moa izany ny itenenantsika hoe tsy mety izany ataonareo izany fa aleo nareo ihany miaraka? Raha ny ny teniko hoa izy hatramin'ny voalohany hoe tsy nisy izao, efa nampiomana anazy aho. Miendrasa hoa enao any anay fa i anay tsy maintsy mbola hiverina. Ianay hoa ny vadinao fa tsy iny bolida bolidany iny. Enao indray nefa no nandrisika azy hiaraka amin'iny bolida iny. Zao mety fantatry anay hoa le izy. Zay, zay, zay no nahatonga le problème. Izy ve hiaraka amin'i Lohana intsony ko Lohana fantany hoe miaraka amin'olona hafa. Humm, misy zavatra tsy azonao kely ihany aloha. Ahoana moa ny alalany anay an'izany? Ny tantarany anay nge raha ny fazahoako anazy nanomboka tany am-pitsoahana tany e. Donc tsy impossible mihitsy izany hoe mahenoheno zavatra izy dia iny koa fa handeha hanao. Lehilahy anie lehilahy foana ianao ve tsy lehilahy e? Izany ary mamonina a. Dia dia iza no ataonao faute be amin'izany fa ny fijeriko anazy an, zavatra tokony hitranga fotsiny izay mitranga. Dia anjarantsika izany no mba mamboatra saina hoe izay ny fiafaran'ilay izy. Tsy mety aminao mihitsy ve izany? Izaho hoa tsy hanaiky an'izay hatramin'ny farany. Tsy haiko hoe mazava aminao ve izany? Mamonina. Aa, izaho hoa tsy hanaiky an'izay hatramin'ny farany. Azonao ve izay? Tsy azoko ange ilay position-nao amin'izany e. Efa samy olon-dehibe ange hoa ireny e. Zavatra, zavatra tokony hitranga daholo izao. Zavatra, zavatra tokony hitranga hozy ianao? Hum? Inona? Raha nisorohana hatramin'ny voalohany ny fiarahan'i Bolida sy Loana, tsy hisy an'izao zava-nitranga izao. Donc izany an, tsy hoe efa fantatrao hoe izay no hitranga, ny anareo mantsy hoe eritreretina hoe izao izany nitranga dia iny ny arahana, fa tsy mba manomana à l'avance. Eny e, tsy le izy lasa lasa ady hevitra be eo amintsika le izy nefa tsy tena azo atao hoe tsy dia tena mi-concerner amintsika akory fa. Tsy mi-concerner antsika fa tsy zanakao no hanina. Henoy aloha e! Zao le izy mamonina a! Aleo izy hisafidy. Aleo ianay hisafidy a! Aleo Lohany hisafidy. Efa lehibe ry zareo ary fiainam-pitiavan-dry zareo le izy. Tokony anjarantsika ny manohana an-dry zareo amin'izay safidiny eo fotsiny. Raha ohatra moa ka mifanaiky an'izay ry zareo. Je pense izy hitady izay solution eo izy ko. Tsy azoko mihitsy. Madama, ah madama. Efa manao ahoana izay madama? Ny aloha amboariko ny place madama fa misy resaka, misy vaovao. Mipetraka. Aloha. Mahazo aina? Ndao aty asorina ary. Tondrako dite madama ô. Mahitahita. Tondrako an'ity dite ity madama. Sady tia madama be zao ity mety tsara. Tsy ataoko mamy be. Mampalahelo koa mijery an'i madama ka. Ontsa be mihitsy ny foko. Ao entiko am-bavaka madama a! Zany an! Tsy mahazo aina angaha? Sa tsy mahazo? Mahazo? Aleo faranana an'ity fa misy vaovao, misy resaka. Losotry dite kely. Ao ny sotro kely fotsiny mba mamerimberinaina. Mivavaka madama mihitsy aho ho sitrana fa tena malahelo be. Sotro kely. Ok aloha izay fa izao aho misy vaovao teneniko an'i madama. Tsy haiko fa nisy ohatran'ny nisy olona nitady izay tato an. Le détective sa détective sy ramose niresaka hoe hoe ito Noro Noro izany Noro izany. Tsy haiko na fantatr'i madama izany. Fantatr'i madama ve izany? Dia miresaka miresaka eo i zareo dia. Tsy haiko hoe inona no resahan-jareo fa ohatran'ny hoe hoe miverina miverina ary maninona madama? Fantatr'i madama angaha izany? Izay fotsiny vaovao teneniko hoe hoe ndeha hiteny an'i madame Harisoa za amin'izany vaovao izay hoe isan'ora izany. Dia tena miresaka be mihitsy anie zareo teo e ry madama e! Sady ho any ihany aloha ilay dite. Ao. Tsy hihinana? Ao mihinana kely fotsiny fa ohatran'ny taitra be. Ao. Hum. Fa angaha fantatr'i madama izany? Dia niresaka teo fa izao ah. Ze vaovao rehetra rehetra miseho ato amin'ity trano ity na marary ary madama dia tantaraiko foana, tsy adinoko mihitsy. Izany an, dia amin'izay madama rehefa sitrana dia za tena ankasitrahan'i madama be mihitsy, sady le Delphine iny tena tsy tiako mihitsy. Fa zay aloha vaovao henoko dia rehefa misy koa dia tantaraiko foana fa hivavaka mafy mihitsy aho mba ho sitrana ianao. Mety izay, tia madama a! Humm dia karakaraiko foana, jereo tena mampalahelo mihitsy. Humm. Fa izay fa sady tsara resaka be mihitsy nge le sady le maminette iny an, falifaly be mihitsy amin'izany ora izany. Dia izay ny vaovao, izay no ahatongavako aty sady hanome dite anao koa. Sady mahazo matoky anah madama a, fa tsy ataoko misy zavatra miala mihitsy fa tantaraiko daholo hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany ny vaovao miseho ato amin'ity trano ity na marary ary madama. Dia amin'izay madama tena matoky be anah mihitsy. Izany an! Humm dia makà aloha hein! Mbola hisotro dite e? Tsy hisotro intsony? Hay. Eo aloha ary aho andeha hanao raharaha kely any Imaho fa. Eo aloha reto ataoko etsy a, dia averiko matory. Aleo ary. Dia matory ary. Zay. Zay e. Izany ny alehany. Mba avereno kely amiko hoe ny zavatra noteneniny anay taminao. Ka efa hoe izany ko. Efa tia olon-kafa hono izy. Tia olon-kafa ahoana e? Fa izany fitiavana izany moa inona? Ko raha tsy zazakely 14 taona ko fitiavana fitiavana. Io anie afaka amboarina e, afaka volena. Ko fitiavana fitiavana. Fa izay no nahatongavany teo. Hoe mitsofa ny rano hono za fa efa tia olon-kafa izy. Dia nanaiky an'izany ianao? Dia tsy mba niady akory fa dia nipetraka teo? Dia nanaiky fotsiny amin'izao? Koa tsy azoko hoe inona moa izany no mbola iarahanay rehefa misy efa misy olona any? Tsy azonao ahoana e? Dia avelanao handeha any fotsiny izy izany ho lasan'olona any? Fa tsy mba miady akory ity ianao. Tsy azoko mihitsy ianao Lohanina a! Tena marina e! Izao ny zavatra teneniko anao a! Tsy ny fo no mibaiko fa ny loha. Ampidiro anaty lohanao izany. Na tia olon-kafa izy na tsy fantako izay ataony any fa ianao mila miady. Alaivo ny fony. Ianao no mibaiko an'io fa tsy izay vehivavy any akory. Ka inona ary no tadiavin'i maman hataoko eo e? Aa miady ka! Inona moa no ataonao? Ianao, jereo ianao mipetraka eto izao, izy any izao mety efa nahita olona hafa indray an! Ianao ilay manaikinaiky fotsiny tsy zakako. Tsy mba manana hazon-damosina mihitsy. Mihaino anah ve ianao e? Dia eo mitomany mitomany eo fotsiny dia mivoretaka eo. Dia izao ny alehany. Iza angaha hiandry anao eo? Ianao ary tsy hiady ho an'azy akoriko. Efa impiry foana ianao teneniko, enao hoa ny vadiny anay, enao no mety aminy, enao no anjarany. Dia navelanao nandeha fotsiny izy, tsy mba niady akory, tsy mba naka hery ianao hoe mba hoe tsy haiko e, tsy haiko, tsy haiko intsony Lohanina, tsy haiko intsony, tsy haiko intsony izay teneniko. Reraka be aminao ny tena marina e. Dia inona mba navalinao anazy? Ka efa zay izany, efa tsy namaly anazy intsony aho. Tanao izany? Tanao izany zavatra ataonao izany e? Fa ity zavatra ity ve raisinareo ohatran'ny kilalao kilalaonareo tany mbola kely tany e? An? Dia inona izany ilay mampitomany anao amin'izao? Hum? Malahelo anay anay e? Malahelo ianao ko mivoretaka eo? Mba tsy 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 mba tsy mba mandeha mitady moyen ianao hi-récupérer-na anazy fa mipetraka mivoretaka eo fotsiny. Fa efa tia olon-kafa izy. Tia olon-kafa inona e? A? Efa averiko aminao foana fa io afaka amboarina, afaka volena izany fitiavana izany. Efa nareo foana no teo hatramin'izay, dia avelanao mora azon'olona any fotsiny ve izany anay? Dia izao ianao mitomany fotsiny. Inona moa ny afaka ataoko aminao izany? Lohanina, diniho tsara an, diniho tsara. Maman a, na za ary anie marary ny foko e. Fa tsy afaka forcer-ko ny fiarahanay. Ataoko ahoana ary izy rehefa tsy mety e? Tsy haiko Lohanina, tsy haiko. Mba mafy amiko koa nge ry maman zao e! Tsy nampoiziko ny zavatra rehetra rehetra, tsisy nanam-po an'izao anie e! Tsy haiko intsony e! Tsy afaka notereko mihitsy izy rehefa tsy tia anah intsony. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa adala eto aho angamba e Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Love baby, I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako.